Ye! Antitra ihany ity niafarany. Ahatsiarovako ny fahatanorako mihitsy izany hira izany. Manovokovoka mihitsy Rafotsy mahita an'izany tonga dia etsy foana. Ah, zao manala volo fotsy ao ambadika ao fotsiny. Aizany tsy ho antitra eo nefa e. Soa fa ni-profite tamin'ireny. Eny na dia sarotra ara ny fiainana tamin'izany. Aza mieritreritra nareo ankizy amin'izao fa mora ny fiainana tamin'izany an. Tamin'izany andro izany an, no nisy an'izany hoe coronavirus. Zany areti-mandoza be zany. Areti-mandoza tena mandoza izany, aza mieritreritra hoe moramora ny hiaina amin'izany, eritrereto hoe mandritry ny roa taona ianao manao cache bouche foana, izay ny filazana azy tamin'izany fa amin'izao andronareo izao no tsy haiko, raha fotsy io tamin'izany, fatahorana an'io coronavirus io tahaky ny inona, fa mba nisy nahafinaritra ihany aloha e, eny e, fa misy ny zavatra tsy niova tamin'izany an, be da be ny zavatra hoe tsy niova. Tamin'izany ne efa nieritreritra ny saika hampindrana vola an'i Comores ohatran'izao zay e! Efa nanana eritreritra ny hampindram-bola an'i Maurice sy ny sisa Ie! Fa ee! Io hitanareo io hatramin'izao mbola any amin'ny Banque Mondiale maka vola sy ny sisa Ie! Miandry famatsiam-bola Ee! Fa miresaka an'izany zao dia ny hira koa tamin'izany tena nahafinaritra Tamin'izany nisy an'izany hoe Wada Sionks Oay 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 nahafinaritra tamin'izany an! Tena nahafinaritra, vao maheno fotsiny ny olona ao anaty bal hoe tsangory mivadika aleo amin'izao ô! Ie, firy kilao ô! Ena foana e! Ohatrohatran'izay le izy zany fa nahafinaritra tamin'izany, ie, reny bandy reny zao, reny bandy mantsy no fiantsoanay anazy tamin'izany, bandy no fiantsoanay anazy tamin'izany na hoe brada na hoe bro, Tamin'izany izany no fiantsoana azy, tsy haiko amin'izao andronareo izao fa tamin'izany izany. Ee, efa antitra izay ireny. Izany rehefa miarahaba tsy manao hoe manahoana na ahoana fa hoe aia e! Aia e! Ahoana? Ahoana? Izany no fiarahabany tamin'izany. Nahafinaritra tamin'izany. Tamin'izany indray efa nisy ny hadalana kely ny olona e. Ny olona tamin'izany efa misy no mitapitapy. Aiza no mbola misy olona izany tamin'ny fiainana ka hoe misotro CVO izy tamin'izany, izany CVO izany izany neritreretina hoe hanavotra ny firenena ka vao may nandinika. Tamin'ny voalohany namidy 25, taty aoriana namidy 500 mbola tsy mandeha. Tamin'izany fetsifetsy koa ny olona tamin'izany fa tamin'izany hoe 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 mangidy be ny CVO dia Misy ministra avy any tonga de hoe aleo mividy bonbon sucette na un milliard, oay oa leretsy, kiraha tsy olona volana adala ny an'olona ko hividianana bonbon sucette na un milliard. Eh, ankoatran'izay an, de nisy konko zany atao hoe adin'i Russie sy Ukraine zany, Fa nandraingirainga, niseho milay daholo vao naheno hoe zany Poutine zany mpitondra henjana zany, tsy ohatran'ny antsika any reto manamboatra firenena reto, tamin'izany andro izany an, be da be mihitsy, be da be ny zavatra vitan'izany ho an'ny fireneny, tamin'izany tonga de nijaly daholo i Eoropa iray manontolo tamin'izany. Na ataony nahita mihitsy ny ppn niakatra be ohatry ny zavatr'i dadabe, ny tehan'i dadabe no tiako ambara, ee de tamin'izany nahafinaritra ny fiainana e, aza ampitahaina tamin'ny, aza ampitahaina ny fiainana amin'izao, tamin'izany ny vehivavy nahavita nanao sport. Manabe fitombenana mihitsy any amin'ny salle de sport any, manabe manabe be vatana, manabe be manabe be fitombenana, mi-squat hozy izy ry zareo, izay ny filazany azy tamin'izany. Ee, ny tamin'izany efa fetsifetsy, ny ratsy tarehy tonga dia mampiasa make up, anontanio an'i bebe Alisa fa hainy izany, make up, make up hozy izy ry zalahy, make up no tena marina amin'ilay izy fa tsy make up izany. Ee, dia ankoatran'izay an, tamin'izany andro izany an, Efa nisy izany atao hoe bam, hain lisany izany bam, tsy hain lisany izany, anontanio an'i bebe any lisany fa tanta, raha tantaraiko am lisany fohifohy fotsiny de hoe nisy nisy mpianaka anaka mpianadahy anakiroa ny mpicousin cousine ny filaza azy nividy chips de nijery film de bam, anontanio an'i bebe any lisany fa hainy izany rehefa manontany lisany e, inona hoe bebe izany mibam izany fa hainy izany. De ankoatran'izay inona re zany e, eny e, nahafinaritra ho ahy tamin'izany, Jangoro mivadika aleo amin'izao, na hoe na hoe mon amour taloha ô, hay de miresaka an'izany aho, mifanesy koa ny Saïd tamin'izany a, zany Saïd zany tonga de dadany any anaty hiram-pitiavana any, nalaza mihitsy zany, vao i Koto Sipy ialahy tonga de mitondra avy any, mitondra mitondra hiran'i Saïd na mihirahira an'i Saïd, mitondra gitara kely, tonga de manao ah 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 zaho tsy sarotiny efa olon-kafa azy ianao e, efa antitra zay le kely iny any, efa tena efa antitra iny zay any e, tsy efa manana zafy afy ve zay na zafy zafy akitro kely e, tsy haiko tsony fa zay aloha fa aleo aloha ianao le le hira teo fa ohatran'ny mahatsiaro be mihitsy aho zany zay.